Fa ny tondra ny heviny manoloana ny fivoarany raharaham-pirenena amin'izao akatoky ny fanombohany fampielezan-kevitra izao ny reverend Jenal John Andriamanampy ity mpanao politika ity moa izay miahiahy amikasika ny fizotry ny fifidianana fiodinana faharoa. Zavatra mahafinaritra ny rosoina faharoa izay fifidianana amin'ny 20 desambra. Ny zavatra lehibe indrindra dia ny hoe tafita aloha ny premier tour fa mampanahitra osa ny deuxième tour. Ny antony dia tsotra, tafiditra lalina loatra ny avy any ivelany ary mino hafa frantsay tsy dia lavitra izany. Ny zavatra misy koa amin'izao fotoana izao dia toa ohatra ny fandranidranitra tsy mbola nahita olona ka alaimbaraka eny ambony gazety ka raha izany no fomba hanaovana propaganda dia karazana kao zay manao izany satria tsy hitako tsy izay toetra an'le olona amin'izay manahirana anao fa lay toetra an'le olona zay hahasoanao ny taranakao sy ny firenena hoe capable ve izy a amin'ny zavatra nataony atsaraina amin'izany iny le olona hoe nanahoana fitantanana.